Jesus, King of my heart, Father, my peace and my life, Spirit, the joy of my soul, you are. Jesus, to you none compare. Father, I rest in your care. Spirit, the hope of my heart, you are. The Jesosy tsy tonga hanamarina ny zava-misy eo amin'ny fiainanao, fa tonga hitondra vahaolana manoloana ny zava-misy manahirana anao Izy. Androany hariva, izay ny zavatra hitranga eto satria eto Jesosy androany hariva. Tiava mafy an'i Jesosy! Haleloia! Haleloia! Teneno hoe misy hery ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Hery afaka hanova ny zava-misy ho tonga tsy misy. Afaka hahatonga ny tsy misy ho tonga misy. Firy ny mino fa marina izany? Asandrato ny tananao, tena sûr ianao fa marina izany? Ayayayaya! Androany hariva ianao, mody miaraka amin'ny anjaranao eny am-pelatanan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Eh! Ho teny velona, mivantana, handraisanao fahatsapana sy fanasitranana eo no eo, avereno eo no eo. Avereno eo no eo. Jamba hiratra. Moana hiteny. Marenina mandeha. Satria i Jesosy. Izay resahana mirakola mafy ao Jesosy. Haleloia. Tena tsy miditra am-piangonana io an! Dia ety aloha zany dia ohatran'ny tena tonga saina hoe za tsy ho any an-tanimbary intsony rahampitso fa hivavaka aho dia. Aleloia sambatra aho e. Aleloia miadana aho. Aleloia sambatra aho e. Aleloia miadana aho. Ijoroanay ny filazantsara, fivelomanay anie ka mandeha tsara, tsy mba iharan-doza, tsy mba manifotsy, fa mitahy anay manampy anay Jesosy. Za tsy afaka miteny. Afaka miteny za a! Velona Jesosy! Aleloia! Avereno le zavatra atao fa. Avereno. Ah, tadidio. Mahery. Ah, manomboka miteny. Mahery. Ya, tsy mahay miteny tsara teo aloha dia efa mahay miteny amin'izao. Tena tsy mahateny mihitsy. Satria tapaka lalana iray efatra taona lasa. Avereno hoe mahery Jesosy. Mahery Jesosy. Ity rahalahy ity an, tsy mahay miteny, fa mitoetra ao fanatrehan'Andriamanitra manomboka sokafan'Andriamanitra ny tenany an, manomboka mazava ny zavatra teneniny amin'iny. Avereno hoe mahery Jesosy. Mahery Jesosy. Misy merveille androany. Aman'arivo ny isantsika eto fa te hampanantena anao aho, ianao le arivo tonga eto io mahery, arivo mahery tonga eto io androany alina, afaka ho nataon'Andriamanitra indray mandeha daholo ny olantsika mianakavy an, te mivoaka voavaha daholo eto isika rehetra androany. Firy no mino fa afaka mitranga izany? Atsakao ny tananao hoe afaka mitranga izany. Teneno hoe afaka mitranga ilay izy hoe. Afaka ho nataon'Andriamanitra ilay izy. Hitranga eto ilay izy androany hoe. Satria mamangy ahy Andriamanitra. Raha ianao ilay olona manaova amen tsara be ho an'Andriamanitra. Ataovy mafimafy ireny devoly. Haleloia! Fa maninona isika no manana toky an fa tsy maintsy afaka? Satria rehefa rehefa mizara an'ilay teny aho. Dia ohatran'ny misy manontany ao am-ponareo manao hoe, Tena sûr le pasitera an! Tena sûr be mihitsy izy amin'ny zavatra teneniny. Tonga aty amiko ilay fanontaniana ao anatinao hoe, trop loatra ny assurance anananao pasteur, sao izay tokony hanenana kely, mba maninona no tsy maintsy miteny anao hanena, ianao mila mampitombo. Amen! Izay no valiny aloha ny amin'iny. Alléluia! Fa ity ny antoka anankiray mba tiako hanazavana aminao aho mba hampitombina tsaratsara kokoa ny fandresen-dahatrao. Firy ny teny religieux Pasteur tany taloha hoe firy ny teny religieux fa maninona Pasteur sûr a fa maninona izy no tena mahazo antoka be hoe hiasa Andriamanitra. Firy ao fa fatrarako zao raha tena tianao heno ilay valiny. Ndao ary fa atoroko anao ilay valiny aho noho ny fanampian'Andriamanitra. Ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia misy fitehirizana sy famelombelomana. Avereno hoe fitehirizana sy famelombelomana. Andao anie jereo tsara inona ny azonao lazaina amin'izao. Mosesy rehefa niandry ny ondrin-drafozany dia tena maina, tena maty nentiny. Nentin'i Mosesy ilay tehina maty. Fa rehefa tonga teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ilay tehina, dia lasa tonga menarana. Ary rehefa lasa tonga menarana ilay tehina, dia rehefa avy nivadika menarana ilay tehina, dia lasa hazo ihany, lasa tehina ihany, fa ilay hazo maty teo lasa nivadika hazo velona indray. Andao aloha vakintsika vetivety e. Vakintsika vetivety ao amin'ny Nomery toko fahafito ambin'ny folo ny andininy fahatelo amby roapolo. Nomery toko fahafito ambin'ny folo ny andininy fahatelo amby roapolo vakina rehefa hita ny anaran'i Jesosy. Ary nony ampitso, dia niditra tao amin'ny tranolahin'ny vavolombelona Mosesy, ary indro fa nitsimoka ny tehin'i Arona izay ho an'ny taranak'i Levy, dia nanaroka sy namony ka namoa amygdale. Amen. Henonao ve izany? Taitry Mosesy niditra tao, oay! Le tena maty iny lasa velona rehefa teo amin'ny fanatrehan'ny velona mandrakizay. Eo amin'ny fanatrehan'iza kay ianao androany hariva e? Eo amin'ny fanatrehan'iza ianao androany hariva? Iza no nahatongavanao eto androany hariva? Iza no nahatongavanao eto androany hariva? Jesosy! Andriamanitra ô! Raha tena maty aza, velomina. Sarobidy lavitra loatra noho ny tena ny fiainanao satria zanak'Andriamanitra ianao. Azonao amin'izay maninona ny sûr be, maninona ny mahazo antoka be. Tena maina rehefa atao fanantenan'Andriamanitra, mivadika tena velona. Fiainana maina rehefa tonga eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, lasa mivadika fiainana velona. Ny maty maty rehefa eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, lasa velombelona. Misy fahavelomana amin'ny anaran'i Jesosy. Misy fahavelomana amin'ny anaran'i Jesosy. Tezika amin'Andriamanitra. Rehefa nitarika ny zanak'Israely Andriamanitra noho ny andro, inona no nentiny tamin'ny andro? Andro rahona. Dia tamin'ny alina, andry afo. Dia inona ny zavatra nitranga? Rehefa nandeha ry zareo 40 taona, avereno hoe 40 taona, niaraka tamin'Andriamanitra. Henoy tsara anie, ohatr'izao no nataon-dry zareo nandeha tamin'izany. Satria nihodinkodina tsinona, dia izao ny hira nataon-dry zareo, Aiza no misy anao ry Jesoa, fa ny foko mitady anao. Toerana aiza, toerana aiza no ahitako anao, ry Jesoa, misy anao aiza no. Eo ihany. Mahantra no mitady aiza ianao, ianao ry Jesoa, ny entana dia mavesatra ery, ny Jesoa misy anao aiza no. Dia izao indray nataon'i Jesosy namaly azy. Eo amin'ny toerana izay iantsoana ahy, nisehoako amin-kery aminao. Toerana izay, toerana ao amin'ny maison no iandrasako anao, hikarakara sy hanafaka anao. Rehefa nandeha aho 40 taona, 40 taona nandeha, dia tiako ho fantatro androany alina, tiako ho fantatro androany alina, 40 taona nandeha. Fanahy Masina ampio androany alina. Henoy anie, tao anatin'ny 40 taona anie ry zareo e, dia izao no lazain'ny tenin'Andriamanitra, tsisy rovitra ny kapany aho, ny akanjo niara-nitombo taminy aho. Akanjo indray! Akanjo! Avereno hoe akanjo, hatramin'ny akanjo e! Atao ohatr'izao, hatramin'ny akanjo! Lasa velona! Lasa miaina! Rehefa eo amin'ny fanatrehany! Ndao re vakitsika kely e! Vakitsika kely. Deoteronomia toko fahavalo a, andininy fahefatra. Deoteronomia toko fahavalo andininy fahefatra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fitafianao teny aminao tsy rovitra, ary ny tongotrao tsy nivonto izao 40 taona izao. Amen. Fitafiana teny aminao tsisy rovitra, tongotrao tsisy nivonto, ny kapanao tsy nety lany. 40 taona. Teo amin'ny fanatrehany, novelominy ilay kapa, novelombelominy ilay akanjo dia lasa nitombo. Matoa nitombo ilay akanjo 40 taona tsy nisolo ny zazakely, izy mbola kely iny dia mandra-pahalehibeany izany, vao misy teraka izany ka hatramin'ny fahefapolo taonany, niara-nitombo taminy teny ilay akanjony tsisy rovitra na iray ary. Niaina izany ilay akanjo. Raha, dia hoy izy Jesosy, izao lazain'i Jesosy, henoy tsara, hoy izy hoe, Nga hozy izy sarobidy noho ny tenanao an ny fitafianao? Sa sarobidy noho ny ainao an ze hanina hohaninao? Dia hoy Jesosy hoe, Mihoatra lavitra noho izany ny fitiavako anao. Zao tanana ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra e! Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra e! Dia isika ho an'Andriamanitra! Problemanao an, le sakafo tsy hitanao mahatonga anao miteny. Izany aloha tsy tian'Andriamanitra mafy raina ho a madame ô fa raha nanangory eky ianao ty niany ino raha nampaforegny anao io ô ka izy ty manko pasitera tsy hainao tsara be raha mahazo anah ty eh Fa ino ma izy ty mama ah pasitera eh za donc tsy haiko ino raha ratsy nataoko mahatonga za tsy mety tafavoaka fogna eky. Dia hoy izy aminao androany, Raha ny akanjonao aza vita ny nampiaina azy, ny vatanao ve tsy vita ny nikarakara azy? Raha ny ainao aza mbola voatahiriny, ny hohaninao ve tsy homeny anao e? Haleloia! Ataovy ohatran'izao Andriamanitra, mino aho Tompo ô! Manantena aho Tompo ô! Fa androany alina e! Izao ilay fahagagana e! Eo amin'ny fiainako e! Eo amin'ny momba ahy e! Haleloia! Ayayayayayayaya! Ih! Andao anie tsika hieritreritra. Inona koa zavatra anankiray fantatrareo an? Rehefa tany an'efitra ny zanak'Israely dia nanome azy mana Andriamanitra. Inona hoe no nomeny? Ohatran'ny vovon-day azo izany ny paoziny latsaka avy any an-danitra eny an, misy ny otrikaina rehetra. Hitanareo ny olombelona misy an'ilay toe-po tia mampirina, mieritreritra fa tsisy mana intsony rahampitso dia nangonina daholo, nangonina daholo. Toy izy sy baiboly hoe izay nanangona be dia be dia nasiso. Naninona hoe? Andriamanitra tsy mba tia olona be fanahiana. Raha fanahiana no mahatonga anao hanangona satria manahy ny ampitso ianao an, dia tadidio fa tsy hanana n'inon'inona ianao na hanangona be ary. Allô? Nasiso ilay izy. Naninona hoe? Naninona hoe? Mahatonga anao masiso lava ny fiainanao satria anao madity. Afaka anao niany amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka anao niany amin'ny anaran'i Jesosy. Henoy tsara ilay izy. Nefa indray andro an, zay eo, ataovy ohatr'izao, za eo Andriamanitra io zay hoe. Za eo Andriamanitra io zay hoe. Fantatrao, zao zavatra nitranga. Le manamora masiso indray andro io nasainy natao tao anatin'ny fiaran'ny fanekena dia voatahiry mandrak'androany hozy izy ny baiboly. Eksodosy toko faha 16 andininy faha 33. Ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Mosesy tamin'i Arona, Makà vilany, ka asio mana eran'ny vata homena ao anatiny. Dia apetraho eo anatrehan'i Jehovah mba hotehirizina hatramin'ny taranakareo fara aman-dimby. Amen. Henoy tsara, le manana ray alina dia masiso aho rehefa miteny izy hoe tehirizina dia hatramin'ny taranaka fara aman-dimby izany an, tsy mety masiso le mana. Le mana zao an, mino aho fa any le mana fa mbola tsy masiso mandrak'androany satria notehirizin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Inona eo amin'ny fiainanao an no mety ho endrika tianao hotehirizina? Mana raha ho tehirizina, raha ny momba anao io aza matahotra fa ho tehirizina ianao e! Ho tehirizina ianao e! Ho tehiriziny ny fahasalamanao e! Ho tehiriziny ny fanasitrananao e! Ho tehiriziny ny tokantranonao e! Ho tehiriziny ny hatsaranao e! Satria eto amin'ny fanatrehana ianao androany alina. Dona ve? Soa za fa tonga taty e! Masikiny za raha tsy nahavy teto e! Haleloia! Firy mino androany aho fa afaka izy Antananarivo? Firy mino fa afaka Antananarivo? Ao voafaritra hitanao afaka e! Afaka Antananarivo e! Dia mitiava mafy eo an'Andriamanitra! Haleloia! Ento. Izaho taloha dia marary koa na dia zavatra midobodoboka ohatr'izao ara dia tsy taty ny aiko mihitsy fa ohatran'ny misy zavatra misihatra be ato any am-bavako. Ny masoko koa izany tsy dia mahita loatra na dia zavatra mamirapiratra ohatr'izao tsy hita masoko ohatran'ny hoe mangirifiry be ny masoko. Rehefa tena nino aho fa rehefa nisy vavaka nataon'i Pasitera dia Tena mino aho hoe Andriamanitra ô! Tena mino aho fa very maina ny fotoana tiako eto raha ohatra aho ka tsy mino. Dia rehefa tena nino aho fa hoe mahery Andriamanitra dia henoko nisy zavatra ohatran'ny nisy tanana Andriamanitra nisiotra ny foko dia nanjary nangatsiaka be tampoka ny foko sady sitrana tanteraka ny foko, masoko koa lasa nahiratra be, tsisy zavatra manafina ny tananao. Ny zavatra telo no nataon'i Jehovah tamiko hatramin'ny sitrana ny masoko, satria nanjavonjavona aho izaho nitondra solomaso, any teo nefa aho nandeha nivavaka, tsy nila solomaso intsony aho namaky Baiboly tany am-piangonana. Amin'ny alina koa aho ohatran'ny sepotra. Tamin'ny alina nefa aho dia afaka izany satria sady natory tsara no tsy sepotra intsony. Ny nerf sciatique indray no tena aretina nahazo ahy tamin'ny 2006 satria nanitsaka vato kely aho. Notsaboina izany tany Antsirabe, tany amin'ny centre thermal. Séance fito no natao ahy hatramin'izay ka hatramin'izay. 2009 ity nefa aho dia nisaotra ny Tompo ary androany tena hitako fa tena sitrana tanteraka aho satria ny zavatra nasain'ny dokotera natao tamiko rehetra efa nanaovako daholo.